amin'ny volana oktobra io zany dia ho avy ny tombana ataony groupe egmont amin'ny mialohan'ny faran'ny volana desambra dia ho avy ndray koa ny tombana ataon'ilay esamlag ireo zany dia mahakasika n'ilay toromarika ny gafi ihany no arahany zareo maso ao anatin'izany ka ny tiano marina ao anatin'izany rehetrarehetrareo zany a dia io ny varavarana misokatra lehibe de lehibe ao anatin'ny fiodin'ny famatsim-bola aeran-tany amin'izao fotoana izao hoe manaraka n'ilay toromarika ny gafi ve ny fomba fiasa ao anatin'ilay firenena anankiray a dia varavarana misokatra ho antsika io zany a amin'ny fahazahoana famatsim-bola maneran-tany ka ao anatin'izany dia nandray fanapahan-kevitra avy hatrany ny komeza anohana atsika amin'ny lafi ny ara-bola sy amin'ny lafi ny ara-teknika amin'ny fanatanterahana nyzany tombana ho an'ny Madagasikara zany zava-dehibe ho an'ny firenentsika zany satria efa fiatombohan'ny fakasitrahany zao tontolo zao an'ny Madagasikara zany a ny fahatongavana anao tombana zany ary manaraka zany a dia ho tonga eto koa zany ny komeza manomboka androany ariva ary dia ampanao fifampiofanana an'ireo tompon'andraikitra zay tafiditra ao anatiny ny ady atao amin'ny famitsim-bola sy ireo sampandraharaha mpampiatra lalàna eto Madagasikara mba hahafahana zany a miomana amin'io tombana io ary dia mbola ry zareo komeza ihany koa zany ao anatiny ny antsona hoe programa masy no amatsy vola ny fanatanterahana nyzany tombana zany satria raha ny rariny matsy a dia lay firenena ho tombanana no mandray an-tanana ny lany rehetra mahakasika ny tombana fa ry zareo komeza zany a dia efa nanapa-kevitra tany amin'ny fivoriana tany Johannesburg a fa ho raisin zareo an-tanana ny famatsim-bola ny fanatanterahana n'ilay tombana amin'ny Madagasikara.